Manatanteraka iraka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny delegasiona avy amin'ny Quebec International manatontosa fitsiriana ahafahana mihaona amin'ireo mpiara-miombina antoka mampiroborobo ny fiaraha-miasa ary indrindra ihany koa manadiady momba ny talenta ny Malagasy ny Somalia Rivo ary ny famelabelarana manodidina n'izany lohahevitra izany dia tsy amin'ny tanao ator front dia tsy amotovona. Lovana Menatso sy Laza Morgan. Ambandiambany sy ny tany tsy fisiana asa ny Quebec, Canada, satria dia mandidina ny roa hatramin'ny 358 fotsiny izany. Ejandanin'izany sy manome vanany famoronana asa hatramin'ny 100% ny toekarenan'i Quebec eo anelanelany 8800 2020 araka ny nambaran'ny ramatoa Emmanuel Gelebar Souila, directrice mobilité internationale attraction talent eo anivony Quebec international nandritra ny famelabelarana nataony tetsy amin'ny hitanao atery front tao Mali. Eto Madagasikara tokoa amin'izao fotoana izao ny délégation Quebec international manatanteraka iraka fitsiriana ahafahany mihaona amin'ireo mpiara-piombonantoka mampiroborobo ny fiaraha-miasa ary manadiadiny momba ny hitaletany Malagasy. Amin'ny 20% tokoa dia mieritreritra ny hanatanteraka iraka eto Madagasikara indray miaraka amin'ireo orinasa ao Quebec ny Quebec international, orinasa izay afaka anome asa ireo Malagasy manan-talenta. Azo tombontsoa amin'izany iraka fitsirihana izany ihany koa nefa ireo mpianatra eny anivon'ireo sekoly ambony eto toerana. Manomboka izao dia efa afaka jerena ao amin'ny takelaka quebecentete.com ny mombamomba ireo asa afaka hidirana sy fianarana afaka tovozina ny Quebec ho andreo izay liana. Ao ihany koa ny ahafahana mametraka ny antotantaratasy fitadiavana asa sy fisoratana anarana. Aritra 7 volana eo ny fandinihan'ireo orinasa nametrahana fangatahana asa ny antotantaratasy ho andreo kandida. Nampanantena ramatoa Emmanuel Gelebar Souila fa tokony ho afa-po avokoa ireo izay nametraka fangatahana sy ny soratra anarana raha toa ka mahafeno ny fepetra ka mifanojo amin'ny filan'ny Quebec ny mombamomba azy ireo.